Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 15 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 20 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho any morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahoana mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra any amin'ny tapany avaratra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina, hahavon'ny onja, iray metatra hatratra 1,5 metatra indraindray. Cap Est hatrany Mahanoro. Hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Any oram-baratra, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manomboka ny alina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ary hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny Mahanoro. Adim-panonja na an'onja be ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Hisy oram-baratra manakaiky ny Mahanoro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny Taolagnaro. An'onja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,4 metatra hahatratra 2,8 metatra any atsimon'i Farafangana noho ny alon-drano antonony indraindray avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko, avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ary hahatratra 55 kilometatra isan'ora any amin'ny faritra afovoany amin'ny alina. An'onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,4 metatra manakaiky ny Cap Sainte Marie. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Anoram-baratra manakaiky ny Melaka, ho maina kosa ny any an-kafa. Avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina, hahavon'ny onja, manodidina ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Anoram-baratra, ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na an'onja be ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hisy tafiotra iray hery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. An'oram-baratra, ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny iray metatra.